dia mbola amin'ny fifaliana hatrany no iarahana amintsika indray ao anatin'izao fotoana fohy izay fampahirezatsika izao hivavaka isika. Jehovah-Andriamanitra iray eo dia misaotra anao hatrany izahay no ny famotram-ponao lehibe ka mbola ahafahanay mandrendray ny sitraponao. Fantatra tokoa fa Andriamanitra fitiavana ianao tsy mba mitsidy fitenena, ary izany indrindra no mahatonga anao mananatra, tsy mba manameloka fa mitaonanay mba hisotra amin'ny lalana voasorotra ao. Dia ny fanahinao masina no hiasa ty anatinay aty mba hanana ny fanetretena mandrakariva, ka tonga anay hankatony teninao dia mitenena indray Jehovah fa mihaino ny mpanamponao amin'ny anaranao Jesosy, amen. Fa ary miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy manonona ny fahasoavana sy ny fahitana amin'ny tompo ho amintsika mandrakariva. Didy sarotra no apetraka-Andriamanitra amintsika mandritra ny tombonandro fahavelomana omena antsika. Raha miverina mampatsiaro ny afatr'Andriamanitra amin'izao andro faran'izao, eo anivon'ny izao tontolo izao, eo anivon'ny firenena, eo anivon'ny sehatra rehetra izay amelan'Andriamanitra antsika hiaina. Mijery ny Jeremia 7:27 ary katsao izay tanan'ny tanàna izay nampandehanako an'ireo babo, vavaha amin'ny Jehovah ho azy fa raha miadana izy dia mba hiadana koa ianareo. Raha mijery ny zava-panao ambadika izay dia anatanteraka ny tenin'i Jesosy hoe ny rahana hoeto amin'ity zao tontolo izao ity feno faratsinitsika ary tsy afa-miala eto, satria Jesosy mihitsy no niteny mangataka aminao ray tsy nampiala azy amin'izao tontolo izao fa mba hiarovanao azy amin'ny ratsy. Ary misy antony manokana matoa misy ny fitoriana filazantsara mba tonga ny olona ho tonga amin'ny fanoloran-tena tanteraka, mba hatsapan'ny olona fa tsy eto amin'ity zao tontolo izao ity no tena misy ny fitsarana fa mandalo izao fiainana izao, fa misy ny toerana sambatra izay homanin'Andriamanitra ho an'izay mino azy. Misy koa nefa ny toerana isiny ny fijaliana maharitra mandrakizay, ka apetrak'Andriamanitra eto amin'ity zao tontolo izao ity isika mba fahatsika manomana izay ho mety ho fiheveransika ratrizay. Kanefa mandritra ny tombonandro fahavelomana izay omena antsika dia misy andraikitra apetrak'Andriamanitra, tsy hoe andeha anankina n'izao tontolo izao fa mba hahatonga antsika hijoro vavolombelona, mba ho modely ianarany manodidina antsika, mba hitodihan'ny olona amin'Andriamanitra ka tsy hahatonga ny olona anjery andro lava fa mba samy heritreritra n'izay fiainana mandrakizay izay, ka tsy hanankina ny fony amam-panahiny amin'ny zavatra mety ho levina ety amin'ity zao tontolo izao ity. Eto amin'ity zao tontolo izao ity no ahitantsika fahoriana ady eto nefa nanomanan'Andriamanitra antsika, ary ny anton'izany rehetrarehetra izany dia mba hananantsika faharetana, fanamboarana ny toetrantsika, homendrika ilay fiainana mandrakizay izay fahomanin'Andriamanitra ho antsika tsiraray avy. Inona nefa ny zavatra misy tsy afabela fa na dia mivavaka ary tsika tsy ilaozanady, fa ety amin'ity zao tontolo izao ity tsika tsy miady amin'ny hofamandrao sy Paoly apôstôly fa amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra, amin'ny fanampahana ety sy amin'ny mpanjaka an'izao fahamaizina an'izao, dia hitantsika ny toe-javatra mitranga amin'izao vanim-potoana izao, zavatra miainana tany amin'ny tany Egipta ny faharatsiana, ny ainan'ny Egiptiana sy Farao izay nandefasana ny zanak'Israely ho babo tany, kanefa taony nanamboaran'Andriamanitra azy, namolavolan'Andriamanitra ny Israely, natonga azy nitodika tamin'Andriamanitra ka nanafahan'Andriamanitra ho afaka tao. Ohatran'izany koa tao Babilôna, navela ho babo tao mihitsy ny Jiosy tamin'izany vanim-potoana izany, namboarin'Andriamanitra izay vao afaka tao Babilôna. Dia torak'izany koa tsika amin'izao vanim-potoana izao, babo eto amin'ity zao tontolo izao ity, babo ao anatin'izao fahamaizina izao, kanefa ao anatin'izany indrindra no hatongavan'ny tenin'Andriamanitra antsika hoe tena ianareo ny fanazavana izao tontolo izao. Ary zany fanazavana izany ao anatin'ny maizina izy no miasa mba mindra an'izay le tara-pahazavana izay
ho an'ny manodidina. Kanefa ny zavatra mitranga misy ny andray an'izay tara-pahazavan'izay, fa misy kosa mitoetra mandrakariva ao anatin'ny aizina. Zavatra hitantsika tamin'ny farany hoe may ratsy zao fiainana zao ary andromaoro ozy Paoly Apôstôly satria ny olona ho tia tena ho tia vola, tia ny fahafinaretana mihoatra amin'ny fitiavan'Andriamanitra, manana ny toe-mpanaraka an'Andriamanitra, nefa mandany hery ny mpanompon'Andriamanitra ny Apôstôly le tsy sasatra no miteny an'izany. Amin'ny alalan'ny fitiavanareo ozy no hanaovan'ny varotra anareo amin'ny teny mamitaka, zavatra iainana zany efa nambara teny meloha, tsy andeha kory anakiny fa mantatra ny antony mahatonga an'izany rehetrarehetra zany ety amin'ity zao tontolo zao ty, ary ny hitandremantsika sao de tafalatsaka ao anatin'ny fitaka isika, fa tsy tongatonga ho azy ny faratsiny ety amin'ity zao tontolo zao ty zay efa nijerevantsika tamin'ny farany, fa toe-tsaina avy amin'ny Satana. Satana zany tsy mety rantsehatra mivantana izy andeha mitaka atsika, fa mampiasa ny olona zay manaiky ho voafitaka, ka ny zavatra mitranga de lasa mahatonga an'le olona ho tia tena, lasa mitady tombotsoa, lasa tsy mahay mionona amin'ny toerana misy azy, fa lasa mitady randrana tsy manendrika ny tenany, ary zay mifototry ny ady ety amin'ity zao tontolo zao ty. Tsy mety ho tafapetraka eo amin'ny toerana misy azy mihitsy ny olona, ary zany toe-tsaina avy amin'ny devoly mahatonga an'le fitaka, ary zay no mahatonga ny tenin'Andriamanitra hoe tsika tsy miady amin'ny nofo aman-drà, zany hoe tsy manana fahavalo olombelona isika, fa miady amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Ka raha natanteraka an'le hafatra hoe mivavaha ho an'ny tanàna zay nampandehanako anareo ho babo, de ny anokatra ny masom-panahiny manodidina ny amin'ny fitaka atao amin'ny devoly zay mangeja azy, ny ananantsika fonena manoloana ny olona tsy mahatakatra ny fitaka atao amin'ny Satana, tsy mena tsiny izy, ary ny adiditsika zay tena manolo tena ao an'Andriamanitra de manambara ny fahamarinana mba hitandremany, fa antsa goavana no miandry azy, de ny mbola tsy tonga zay fienjerana ao anatin'ny antsan'izay, zay no mahatonga ny hafatry ny fitoriana ho filazantsara ho an'ny sokajin'olona rehetra mba hitandremany, rao de ho tonga amin'ny enina. Kanefa araka ny fomba fitenitsika hoe ny enina tsy olohan'anatra ozy fa olina andatsa. Raha iverenantsika ny Apokalipsy toko fa 12 manahoana ny toetran'ny Satana io, ny 9:7. Ary nazera ilay drakona ozy de ilay menarana ila zay atao hoe devoly sy Satana zay mamitaka zao tontolo zao, de nazera tamin'ny tany izy ary ny anjeliny koa niaraka nazera taminy, zany hoe ny toetrany efa nizera tetỳ tany izy, efa hitantsika zay mamitaka izao tontolo zao, tsy miditra antsehatra mihitsy izy zany, fa ny toe-tsaina voleny ao anatin'ny olona, de lasa izy no mifehan'le olona, de olona ihany no famitaka ety amin'ity zao tontolo zao ty, de lasa mifakahala, de lasa diso fahavalo am'izay le zanak'olombelona, satria mila ady aman'olona izy, fa le fototry ny ratsy tsy hitany, ary tsy vitan'izay fotsiny raha ny 10:10 tsy hoe mamitaka fotsiny izy 10:10 de narefeo mahery tany an-danitra nanao hoe ankehitriny de tonga ny famonjena sy ny hery sy ny fanjakan'Andriamanitra, Andriamanitsika, ary ny fahefan'ny Kristy, satria nazera ilay be mpanga ny rahalahy antsika de ilay maim-panga azy eo anatrehan'Andriamanitra andro aman'alina, sady mamitaka izy no be mpanga, ataon'izay tafalatsaka ny olona ao anatin'ny fahadisoana, ampangainy amin'izay rehefa avy eo, ary toe-tsainy devoly mandrakariva io maim-panga io, ka raha vo ny fiampangana no mandeha de fahafatesana famonoana ny ao ambadika zay rehetrarehetra zay. Ary ny zavatra hitantsika ny 12 ny fahatezerana mirehitra ao amin'ny devoly, satria tsy zaka ny sainy mihitsy izy teo amin'ny toerana faran'izay tsara, kanefa nazera tetỳ tany, nongotana taminy ny andraikitra nananany tsy zakan'izany,
ary manana toe-tsaina takan'izao Satana. Ny zavatra mitranga hoe rehefa tena nazera, rehefa tena mitehirizina amin'ny fijaliana mandrakizay, de zao tsy anderery any izy fa zay azony taritiny de mitaona olona marobe mihitsy izy mba hiaraka ho very aminy. Ary mety mieritreriny de hoe rehefa be deabe ny voatariny de ohatrany marina. Ary matetika nefa zay no zavatra mitranga am'izao vanim-potoana zao, nentin'ny olona hamaritana ny famarinana, de rehefa marobe no manaiky le foto-kevitra de zay no eritreretin'ny olona fa marina fa amin'Andriamanitra tsy zay. Tsy ny famaroan'ny olona manaiky zay verina fotofoto-keviny no ambara hoe famarinana, fa amin'Andriamanitra rehefa marina. Ka na de vitsy ary ny manaiky ny marina de zao tsy miova am'izany Andriamanitra. De ny 12 noho izany mifaliry lanitra ozy sy anareo zay monina ao aminy, loza ao an-tany sy ny ranomasina fanidina ao aminareo ny devoly sady manana fahatezerana lehibe satria fantany fa kely sisany andro fantatra Satana mihitsy ange le voafetra vanim-potoana fahany mamitaka ety amin'ity zao tontolo zao ty, fa tsy maintsy misy vanim-potoana voatendry amarin'Andriamanitra azy de mandripaka izy. Ary mitanjona kendreny de razony mihitsy ary zao tontolo zao anaraka amin'ny foto-keviny mba isan'izay ho very taka azy. Zay no natonga antsika nandinika hoe tsy tongatonga ho azy ho faratsiny ety amin'ity zao tontolo zao ty, fa nisy fototra natonga an'io ary eo no iantsona ny olona mba handinika tsara, satria tsy hoe tsy azo elany zany, satria ny zavatra fantaritsika am'izao vanim-potoana zao hoe iza moa ny olona tsy mampiasa ny anaran'Andriamanitra lasa ho fitediavana tombontsona misehatra ra-panahy. Da tsika anaty fiangonana zany na misehatra ranofo tsy maintsy tononona foana ny anaran'Andriamanitra mba hoentina mandresy lahatra ny olona. Ka olona matahotra an'Andriamanitra reny olona reny de manjary takona ny fahafetsifetsena, kanefa zay afetsena hoentin'izay tsy foto-keviny raha ny tena marina fa fotom-pisainan'ny Satana, fa mampalahelo ny zavatra menjady aminy satria tsy fantany zany. Mivavaka ihany izy fa tsy mahalala ny marina. De zay no mahatonga antsika hoe mivavaka ka atsao zay tanany tanàna zay nampandehanako anareo bapo ary mivavao izy am'izany tanàna ho an'izany tanàna zany. Fa raha miadana izy de adana ianareo, tsy hoe mivavaka fotsiny. Inona moa nahatonga an'izany hoe izy fiatraikany eo manodidina fa arahan'asa zany, sady mametraka eo anatrehan'Andriamanitra taka mipetraka eo amin'ny toeran'le olona, misolo vaika azy mifona ho azy kanefa ihany koa mijoro vavolombelona mba tsy anahaka ny toetra ratsy avy amin'ny Satana fa mampiseho kosa toetra tsara. Ary nisy vanim-potoana efa niresahantsika teto hoe tena ny fivavahana de tokony hitaizany olona mba ho tompon'andraikitra, olo marina, olona mendrika, ny olom-pirenena vanina. Zay ny fivavahana, tsy mendany amin'ny atsy, tsy mendany amin'ny aroa, fa ny zavatra tokony atao mahamolavola mba ho tonga olom-pirenena vanina. Any ahoana nefa nisy eon'izay amin'ny alalan'ny fijoroana vavolombelona. Eo am'izao tontolo zao nge tsy maintsy misy foana ny olona mivoana lalakalehany, tsy zay ny tokony atezitra, fa ny zavatra tokony fitorany fiangonana de tokony hoe mitaiza olona mba ho maro no ate amin'ny famarinana. Ka rehefa mandeha amin'ny famarinana ny olona de nitanjona an-kendren'Andriamanitra de nahatonga ny olona anahaka ny olona mandeha amin'ny marina. Fa ny zavatra mitranga am'izao vanim-potoana zao ny fijoroana vavolombelona amin'ny famarinana tsy misy, fa le fimonomononana sy fanakanana ny be deabe. Ary matetika nefa ao nivon'ny fiangonana ny tena manimba ny olom-pirenena ka lasa kristianina anarany fotsiny fa tsy kristianina mivelona amin'ny tenin'Andriamanitra. De hitantsika tamin'ny farany hoe tsy tongatonga ho azy ny faratsiana misy ety amin'ity zao tontolo zao ty. De hitantsika hoe Satana tsy nahy mipetraka teo amin'ny toerana nisy azy. Hitantsika tany amin'ny Isaia 4:20 fa nitanjona an-kendreny de iotra an'Andriamanitra, tsy ampy azy le
toerana misy azy kanefa fa toerana tsara nametrahan'andriamanitra azy fa te hiotra an'andriamanitra ho tahaka ny avy indrindra ozy zay no natonga azy voaroaka tany an-danitra ary tany amin'ny Ezekela 20 zay nijanona antsika dia ny zavatra mitranga le toetrany raha mijery fiverenantsika zay le toetrany Satana zay ary zay no mafindra ny tete amin'ity zao tontolo zao ty fa tsy tsapan'ny olona. Ezekela 20 ndresahantsika hoe tany edena ny petrahany ary teo ambany ny fahefany daholy ny vato sarobidy rehetra ary misy antony io amin'izao vanim-potoana zao maninona raha vao miresaka renakibony tany vato sarobidy volamena volafotsy maninona misy ady misy toe-tsainy Satana tafiditra mandrakariva eo ka lasa amin'ny fitiavatena mifamono mifandringana ny olona no zany arena meo papan'izany kanefa arena meo papany tsy maharitra mandrakizay ohatrany mampatsiaro ny tenin Jesosy inona moa ny soa azon'ny olona raha azo n'izao tontolo zao kanefa very ny fanahiny tsy mahatsapa tsony zay mety ho fiafarany ny akamaroan'ny olona tafalatsaka ao anatin'izay fakapana tsy tambisainy zay de raha mifitiantsika ny Ezekela 20 ny 13 ka hatramin'ny 7 de ny zavatra mitranga ariarin'Andriamanitra ao le toetra natonga ny Satana voaroaka tany an-danitra raha raisitsika fotsiny ny ry 15 hoe tsy nanantsiny ianao tamin'ny nalehanao hatramin'ny andro namboronana anao ka mandrapahita heloka atao aminao tsy nanantsiny tany am-piandohana finna ny zavatra mitranga noho ny abetsahany varotra nataonao izy de no fenoanao loza atao aminao ka nanoty ianao ary de nolotoko ka nariko ny ala tamin'ny tendrombohitr'Andriamanitra ianao ary nosimbako ianao ry kerobima manaloka hiala tao amin'ny vatom-drehatra ny avonavona ny fonao noho ny atsaratarehanao efa nasimba ny fahendrenao mba mifamirapiratanao ianao nazeroko eny an-tany ianao sady natolotro fitalanjon'ireo mpanjaka noho ny aben'ny heliko tamin'ny tsy fahamarinany varotra ao de voalotonao ny fitoerana masina zany namoahako afo avao aminao andevonanao ary ataoko tonga lavenina anambon'ny tany ianao eo mason'izay rehetra mijery anao zany ny zavatra mitranga tena zay le fitenenan'Andriamanitra hoe noho ny abetsahan'ny varotra ao le fitaka nataony ary inona ny zavatra mitranga ke de zao ny anjely niaraka taminy tamin'izany vanim-potoana zany aloha ny fitahany ary ny apatelo ny anjely tany an-danitra raha ny soratra masina voasariky Satana resy lahatra fa marina ny zavatra nitoriana ary tena mba halay fisaraitsaina fa zay le faiza mandresy lahatra zany tena Satana nanana an'izay anjely noforonona tena tao anatin'ny famirapiratana kanefa mbola voafitaka ihany noho ny fampanantenana tsisy ary zay toe-javatra zay no hitantaratra amin'izao vanim-potoana zao na nivon'ny fiangonana eo nivon'ny firenena eo nivon'ny ty zao tontolo zao ty noho ny alehibe ny fitiavakarena ny afatratry ny fitiavanarena ozy nanaovan'ny varotra anareo amin'ny teny mamitaka satria nahoana mpamitaka hatramboalohany ike Satana mpamitaka hatrany amboalohany rehefa voaroaka am'izay ny anazera tete atany Satana araka ny apokalipsy hoe nazera ary manana fahatezerana lehibe izy osy satria fantany fa kely sisany androny de inona ny nataony mamitaka izao tontolo zao mepanga amin'izao tontolo zao de rehefa nazera tete izy rehefa niforonana ny zanak'olombelona ho jerevantsika amin'ny antsipiriany zany rehetrarehetra mba hitandrematsika hoe manahoana ny toetratsika de inona ny zavatra nisy namorona any Adama sy Eva Andriamanitra jerevantsika misy antony zany tsy tongatonga ho azy ny faratsiana misy ety amin'ity zao tontolo zao ty ary ndrotsika de mieritreritra amin'izao andro faran'izao fotsiny fefa nisy hatrany an-danitra zay le fantahany zay ka rehefa niforonona ny zanak'olombelona satria nazera tete atany Satana de zay olona niforonon'Andriamanitra de tonga de ny zavatra mitranga nidirany Satana antsehatra mandrakariva ary zay le resahantsika hoe le toetrany tiany afindra eo am'le zanak'olombelona. Genesis 2
Genesis toko faharoa, rehefa namorona ny zanak'olombelona Andriamanitra dia nametraka lalàna satria fanjakana tandalàna ny fanjakan'Andriamanitra ary misy fepetra tsy maintsy napetraka Andriamanitra mba ho tandremana. Dia ny Genesis toko faharoa ny 5:15 sy 6:20 ka hatramin'ny 7:20 dia zao ny voasoratra hoe: ry Jehovahandriamanitra nitondra ny ralehilahy ka namponina azy tao amin'ny Saedena hiasa sy hitandrina azy. Io Saedena io ilay hitantsika tary amin'ny Ezekiela 12:20 fa Satana angeny nanjaka tao Edena tamin'izany vanim-potoana zany dia satria teo anatrehany ny vato jaspi, ny emeralda, ny vato sarbidy rehetra, ny volamena sy ny volafotsy teo mbany fahefany. Ary araka ny resahantsika hoe tsy tamin'ny andro namorona n'Andriamanitra ny Adama sy Eva akory no misy ny Saedena, fa efa nisy hatramin'izay io Saedena io. Fa ny zavatra mitranga dia zao, tsy natoky tao amin'izay Satana dia lasa namorona olona amin'izay Andriamanitra dia namponina azy tao amin'ny Saedena, izany hoe nomena andreto olombelona izay niforonon'Andriamanitra reto indray ny fahefana sy ny zava-tsoa rehetra tao amin'izay Saedena izay. Kanefa misy ny lalàna napetraka Andriamanitra. Dia ny 5:15 ka hatramin'ny 7:20 ary Jehovahandriamanitra nitondra ny ralehilahy ka namponina azy tao amin'ny Saedena hiasa sy hitandrina azy. Ary Jehovahandriamanitra nandidy ny ralehilahy ka nanao hoe: ny azo rehetra eo amin'ny dia azonao hinanana ihany fa ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy dia azo hinanana, fa amin'ny andro izay hinananao azy dia ho faty tokoa ianao. Mbola tsy nanota i Adama nametrahana an'izay andraikitra izay namponenina tao amin'ny Saedena dia didy anankiroa napetraka. Ny didy voalohany azonao hohanina daholo ny azo rehetra eo amin'ny fa nisy fepetra kosa napetraka Andriamanitra, izany hoe manana fahefana tena higoka hiadana eo anatin'ny zavaboarin'Andriamanitra ny zanak'olombelona. Fa misy kosa fepetra napetraka Andriamanitra nandraran'Andriamanitra mba hatsokasihana ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy ozy dia azo hinanana, fa amin'ny andro izay hinananao azy dia ho faty tokoa ianao. Na dia eo ary tsika maorina afaka manao izay tena atao, ary Andriamanitra nefa tsy nanery hoe ty tena tsy azonao atao, tsy azonao dikainy, fa nametraka safidy tao anatin'ilay olona fotsiny izy fanampahafantarina izay mety ho vokany. Amin'izay fepetra napetraka Andriamanitra ka raha azo hohanina ny azo rehetra velona izy, fa raha mihinana ny voan'ilay azo fahalalana ny ratsy sy tsara sy ny ratsy kosa dia ho faty tokoa hozy Jehova. Ary miodina eo anatin'izay ny fahotana ety amin'ity zao tontolo zao ty, manjo na ny fiangonana manjo na ny fitantanana ranofa raha satria nahoana samy mihinana ny voan'ilay azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy dia lasa fahafatesana no tsy maintsy efarany. Ary ilay fahafatesana izay resahan'ny tenin'Andriamanitra tsy vitany hoe fahafatesana ara-baky teny fotsiny, fa ny fahaverezana ny fiadanana, fahaverezana ny fahasambarana, tsy fisian'ny fandriampahalemana, fisian'ny ady, tsy fisian'ny tsy fahatserovan-tena tsony hoe tena hitondra azy makaiza ny fanapahan-kevitra izay raisiny vao tao amin'ny Saedena teo anatrehan'ireo olona anankiroa izay niforonon'Andriamanitra dia efa niditra nitsehatra Satana. Dia hitantsika moa manaraka hoe tafalatsaka tao anatin'ny fitaka hatrany ampendohana ny zanak'olombelona rehetra. Voasoratra ho tantara zany fa tsy nahisitona lesona tao anatin'izany ny zanak'olombelona dia mandraka tiany androany mbola mitoy ihany ny fihinanana ny voan'ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy ary matsiro ireo olona satry ny olona hihinana an'io ary zay ny tsy tsapan'ny olona amin'izao vanim-potoana zao. Dia hitantsika moa izany rehetrarehetra zany dia afatra napetraka Andriamanitra mba tokantsika hitandrina mandrakariva. Reo dia tafalatsaka ao anatin'ny fitany mpanjaka n'izao fahamaizina n'izao fa eto izy dia matoky sy meny fahafanahy masina hiasa mandrakariva ty anatintsika tonga tsika namantatra ny sitrapon'Andriamanitra hivavatsika. Misaotranao Jehovahandriamanitra ray no miteny fananarina omenao anay, ampatsiarovanao anay ny fitaka tao amin'ny devoly
satria efa trano zany vanim-potoana zany no nitrantsehitra izy nametaka Adamaseva ary nandritra ny vanim-potoana tao amin'ny testamenta taloha ny testamenta vaovao ary mbola iainany mandraka ankehitriny vao maika azy mitra lavitra noho ny taloha ny fahotana iainany zanak'olombelona satria tsy nahy ny aino anao dia mangataka mba amindranao fo fa nahy no masina hiasa tompo mba tonga ny olonao mba ho tonga saina tanteraka dia misaotra indrindra ray ny anaranao Jesosy amen. Manao velomantsika amin'ny anaran'i Jesosy manonona ny fahasoavana sy ny fiadanan'ny tompo ho amintsika mandrakariva.